Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia dimy febroary 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy enina febroary 2025 amin'ny enina ora maraina. Hahazo vahana ny tsioka Antalio any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara. Ho mafy ny rivotra ka tombanana ho 45 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy Besalampy. Mahazo manomboka rahampitso alarobia dimy febroary 2025 ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy Besalampy. Mahazo fampitandremana miloko mavo araka izany ny eo anelanelan'i Nosy Be sy Besalampy. Mbola hikorontana hatrany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy ho amin'ny anio. Azo vahana ihany koa ny tsioka Antalio any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana ka hiteraka alon-drano izany. Hahery ny ranomasina. Vinavinaina ho telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja manomboka eo Maroantsetra hatrany Mananjary. Hanodidina ny roa faingo dimy metatra hatramin'ny telo metatra kosa ny any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana. Anio, talata efatra febroary 2025 ny eo anelanelan'i Maroantsetra sy Mananjary. Manomboka ny alarobia dimy febroary 2025 kosa ny eo anelanelan'i Tanjombo Bobaomby sy Besalampy. Hena miandalana izany mankany amin'ny faran'ny herinandro. Mihatra araka izany ny fampitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Antalaha sy Mananjary. Ary fampitandremana miloko maitso ny eo anelanelan'i Tanjombo Bobaomby sy Besalampy. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona ny fiandohan'ny fe-potoana. Hihamaina miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana matevina ny fiandohan'ny fe-potoana. Hihena miandalana izany manomboka rahampitso alarobia dimy febroary 2025. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Hahatratra telo faingo dimy metatra any atsimon'i Sainte Marie. Hanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Hisy talon-drano avy atsimo atsinanana. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapo. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatrany amin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toliara. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankapo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorambaratra. Ho avy ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa ao anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Hahatratra roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra anaty oram-baratra.